Amontrana raha batoboko. Ny varataza indray no maritra ny toetriny androntsika amin'izao farany herinandro izao mazava ho azy. Rehefa varataza moa dia andrahoana mety arahana orana malefaka ny any amin'iny morontsiraka atsinanan'ny Madagasikara iny manomboka any amin'ny morontsiraka mifaritra Sava hatrany atsimo atsinanana. Somary homaloka kosa ny andro amin'ny ankapobeny mety arahana herikerika manify indraindray ho an'ny ilany atsinanany avoatany. Ny ilany andrefana sy any amin'iny atsimo andrefany moa dia ho maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny na iba antoerana kokoa ingabe masoandro. Raha mahakasika ny maripana indray dia isy fidinany kely maripana ambony indrindra ho an'ny ilany atsinanan'ny avoatany sy morontsiraka atsinanan'ny nosy. Tsy misy fiovana goavana kosa any amin'ny faritra hafa. Amin'ny vinany toetry ny andro ho amin'ny rahampitsy maraina raha jerena amin'ny antsipriany dia ahazorana malefaka ny morontsiraka atsinanan'ny Madagasikara manomboka any amin'ny morontsiraka Isava hatrany atsimo atsinanana. Andrahoana na anjombona mety arahana herikerika manify indraindray indrindra ny voamaraina any aloatra mangoro Taolanaro ary ny ilany atsinanany avoatany. Ny faritra hafa dia maina ny andro amin'ny ankapobeny na iba antoerana kokoa ingabe masoandro. Raha ny tolakandro kosa indray dia toy hatrany ny orana somary miatoato any amin'ny morontsiraka avaratra atsinanana iny, zany hoe any amin'ny faritra Sava, Ambatsoa, Analanjorofo, Atsinanana, Vatovavy ary Fitovinany. Andrahoana mety arahana herikerika manify amin'ny farany tolakandro na ny alina any amin'ny faritra atsimo atsinanana aloatra mangoro ary ny ilany atsinanany avoatany. Mety izy tandrifindrahona iserana ihany indraindray any amin'ny manodidina ny Samborano. Ny faritra hafa moa dia ny masoandro mibalika no saika iba antoerana kokoa. Raha mahakasika ny maripana indray dia somary mbola angatsika hatrany aloha ny voamaraina mety ho tafidiny eo amin'ny 12 degré zao maripana ambany indrindra ho an'ny faritra Analamanga sy Vakinankaratra. Maripana ambony indrindra kosa dia mety ho tafakatra 20 degré ho an'ny avoatany. Morontsiraka atsinanana manodidina amin'ny 20 hatramin'ny 30 degré ny maripana ary eo amin'ny 20 hatramin'ny 30 degré kosa ho an'ny ilany andrefana. Tazantsika amin'izao fa mananika 7 degré ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra Sofia, zany hoe any Antsohi, Mampikony ary Port Berger. Amin'ny vinany toetry ny andro ny alahady kosa indray dia saika mbola mivaratra hatrany aloha mamaritra ny toetry ny andro. Vokatra izay indrindra dia ho hita taratra eny ihany ny orana any amin'ny faritra Sava, Ambatsoa, Analanjorofo ary Atsinanana. Andrahoana mety arahana herikerika manify indraindray ho an'ny faritra aloatra mangoro, Vatovavy, Fitovinany, atsimo atsinanana ary ny ilany atsinanany avoatany. Ny faritra hafa moa dia andrahoana vitsy na ibalika be mihitsy ingabe masoandro. Ny vinany maripana eo amin'ny 12 hatramin'ny 20 degré ho an'ny faritra anatiny, 20 hatramin'ny 30 degré morontsiraka atsinanana ary 20 hatramin'ny 430 degré ho an'ny ilany andrefana. Mananika 9 degré ny maripana ambony any amin'ny faritra Sofia. Andao faranana amin'ny vinany toetry ny andro amin'ny alatsinainy ary izay dia saika hiamaina aloha manerana ny Madagasikara na izany na tsy izany azy dia mety ahazorana malefaka ihany ny any amin'ny manodidina ny Antala, Ambatsoa ary Analanjorofo. Andrahoana na andrahoana mitsitokotoko ny any amin'ny faritra Diana, Sava, Sofia, aloatra mangoro, Vatovavy, Fitovinany ary atsimo atsinanana. Ny faritra hafa dia ifandimby ao ny rahona sy masoandro amin'ny ankapobeny. Ny vinany maripana indray dia mety ho tafidina 12 degré ny maripana ambany indrindra ny Vakinankaratra ary eo amin'ny 30 degré ny maripana ambony indrindra any Antsohi, Mampikony ary Port Berger. Izay ny mahakasika ny mety ho toetry ny andro fa araka ny efa mahazatranao dia indro atolotra anao indray ny tahan'ny fahaloton'ny rivotra teto Antananarivo sy ny manodidina. Nandritra ity herinandro ity dia nijanona ho antonony amin'ny ankapobeny ny tahan'ny fahaloton'ny rivotra teto Antananarivo. Raha tazantsika amin'ny kisary izao dia saika manodidina fetrany OMS avokoa ny rehefa rehetra voaray. Raha ny mandrafitra ny toetry ny andro ao anatin'ny 3 andro avy ny jerena dia vinavinaina hijanona ho amin'ny antonony hatrany amin'ny ankapobeny ny tahan'ny fahaloton'ny rivotra eto Antananarivo sy ny manodidina. Dia izay indray raha vinany toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro avy raha fehezina dia somary iaina ao anatin'ny volonandro ririnina kely indray aloha isika indrindra ho an'ny avoatany sy morontsiraka atsinanany nosy. Mametraka ny veloma mandrapitafa ho manaraka indray raha tompoko lasy tompoko vavy.